ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olonety, ho avy ny tompo tsy andriky oery. Dia faly indray ny tenako miaona aminao ao anatin'ity fandarana ho avy ny tompo ity. Dia miaraba antsika rehetra mpanaraka ny fotoana tononao amintsika rehetra mitokatranontsika ny fiadanan'ny tompo. Ndeha hivavaka fo isika. Tompo dia misaotra anao izay afaka manatanteraka manohy indray ny fanazavana manodidina ny fihevinao satria ho avy tokoa ianao tompo, ary mila miomana ny amin'izany hatrany hatrany mandrapatonga an'izay fotoana izay. Eo ambany taridalanao fanahy masina ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Havana dia androany mba amerina kely aloha ny zavatra izay fanambarako teto tamin'ny fotoana farany. Manao rappel kely zany eto aminao mba ho fantarao tsara hoe aiza ho aiza zany zao ny misy antsika amin'izao fotoana izao. Ny amin'ny iverenan'i Jesosy Kristy tompo eo amin'ny raha olo-lanitra ka ny fiangonana. Avery kely ty tenin'Andriamanitra ity, ny Tesalonianina voalohany toko faefatra andiny ny fahenina ambin'ny folo sy ny fafito ambin'ny folo. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa ny tenan'ny tompo no idina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra, ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka izany dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akarina ho eny amin'ny amin'ny raha olo-lanitra hitsenan'ny tompo eny amin'ny habakabaka, dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika. Izay le teny manambara hoe hisy antso, hisy feon'ny feon'ny anjela ny arkanjely, hisy feon'ny trompetra. Zany zany no renesina amin'izay fotoana izay. Dia aorianan'izany dia hitsangana ny maty ao amin'ny Kristy rehetra. Hatramin'ny nanorenana n'izao tontolo izao dia hitsangana ny maty ao amin'ny Kristy rehetra, ny mpino rehetrarehetra zany. Na ry Abrahama, ry Isaka, ry Jakoba, izay mpino ny testamenta taloha dia hitsangana. Ary ny mpino ny testamenta vaovao nanomboka teo amin'ny fotoana izay nidina ny fanahy masina, ny androm-pahasoavana zany. Eo ilay manomboka ny andro farany amin'izay vanim-potoana nidina ny fanahy masina izay. Teo no nitsangana ny fiangonana, ary dia betsaka ny olona nanoray ny filazantsara naray an'i Jesosy rehefa notoriana manerana izao tontolo izao ny tenin'Andriamanitra. Dia nibebaka ny olona nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany. Reny olona rehetrarehetra ireny mpanotany bebaka ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra, mambo ny fiangonan'Andriamanitra, dia ireny koa ny hitsangana voalohany amin'izay fotoana izay rehefa maneno ny trompetran'Andriamanitra sy ny antso sy ny feon'ny anjely zany. Ny tenin'Andriamanitra faharoa lazaiko aminao eto. Ny Korintianina voalohany toko 5:2-5. Fa vetivety toy ny ray mpimaso rehefa maneno ny trompetra farany dia hovahana isika rehetra, fa ho tsofina ny trompetra ary ny maty hatsangana tsy ho lo intsony ary isika hovahana. Fa meno ihany zany le Tesalonianina voalohany toko faefatra teo sy ty Korintianina toko 5:2 ity. Fiangonana tany Tesalonika sy ny fiangonana tany Korinta eto. Namoahan'ny apôstôly Paoly izay nanoratra ny epistila izao zavatra mitovitovy zao ihany. Vetivety toy ny ray mpimaso. Io tsisy fotoana ela zany ny atanterahindreo zavatra hoe nisy antso, nisy feon'ny anjely, nisy feon'ny trompetra. Zany io anatina mety eo anatina 2 sekondra zany zany zavatra zany. Dia io ndray mpimaso ihany io. Tsy zavatra ela, tsisy adiny ray zany io, tsisy mandritra ny ray andro toy ny ray mpimaso. Rehefa maneno ny trompetra farany, misy an'ity hoe trompetra farany ity resaka kely aminao rehefa avy eo ny amin'ity hoe trompetra farany ity, inona moa zany? Hovahana isika rehetra, fa ho tsofina ny trompetra, ny maty hatsangana.
io le antsonina amin'ny teny frantsay hoe première résurrection, fitsanganana ny mpino maty eo amin'ny Kristy. Sambatra ny olona ho ny teny izay maty eo amin'ny Kristy. Fa misy olona ho iateto maty fa tsy maty tao amin'ny Kristy, tsy niomana ny ho faty fa milo manana zany eo faty zany miomana eo amin'ny Jehovahandriamanitra ao hoy ny teny voasoratra ny tenin'Andriamanitra dia atsangana tsy olo intsony izy ny maty. Reny olona maty reny mety misy maty nandeha roplanina dia nidoboka ny roplanina, mety misy niletika ny sampona andehanany, efa mety ny atsantsa mihitsy le olona efa tsy hitantsony misy amin'ireny nidorana ny fatiny, misy nalevina efa hoe tsy hitantsony, fa ireny rehetrarehetra eny dia hitsangana tsy olo intsony, hitafy tena vaovao izy, tena ny fitsanganana tena maty. Zavatra tsy sakatry ny saintsika zany hoe zavatra ataon'Andriamanitra fa izay ny voalazan'Andriamanitra dia ho tanteraka izany. Ary isika ho izay mbola mitoetra dia ho vana ihany koa. Ity tenantsika ity izay mbola ao anatin'ny fahalovana, mbola loha, mbola mety maty tsy mandalo fahafatesana ho an'izay rehetra mbola velona amin'izany fotoana izany. Tsika izay velona ka mbola mitoetra amin'ny finoana dia ho vana ao anatin'ny iray mpimaso, tsy mandalo fahafatesana. Asa ianao mba mety manetaeta an'izany angamba hoe mba tiako Andriamanitra mba tsy handalo fahafatesana fa tonga dia miova dia tonga dia manana tena vaovao ny corps de résurrection zay miakatra eny amin'ny raha ony-lanitra. Nefa moa zany mety hoe etaeta ihany fa Andriamanitra mahalala zay ataony amintsika tsiraray avy. Zay ny zavatra hitranga amin'izay fotoana izay eo amin'ny raha ony-lanitra hoy aho. Averiko aminao, Jesosy hiala any an-danitra mankeo amin'ny raha ony-lanitra. Ny fiangonana avy ety ambany hiakatra eo amin'ny raha ony-lanitra dia hifanena. Ohatrany hoe Jesosy tonga midina eo amin'ny raha ony-lanitra, hitsena ny fiangonana. Ilay mpampakatra hoy aho ho avy hitsena ny mpampakatra. Hitsena ny fiangonana zany, ilay ho ampakarina. Jesosy no mpampakatra. Dia ilay ampakarina dia ampakarina tokoa izy ireo eo, fa ho ampakarina ho any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Eo zany ny rendez-vous an'i Jesosy sy ny fofombadiny. Jesosy ilay lela, ny vehivavy ilay fiangonana izany. Ka ny zavatra hitranga amin'io andro hivian'ny tompo tsy mitovy amin'ilay Jesosy ho avy ndray hidina ety an-tany anjaka eto mandritry ny arivo-taona amin'ny antsoina hoe millénium. Izao ny zavatra hitranga. Rehefa ho avy ny tompo haka ny fiangonana iseho amin'ny raha ony-lanitra dia tsy izao tontolo izao, tsisy ahita azy afa-tsy ny fofombadiny ihany. Ireo feony hoe nisy feo, nisy antso, nisy feon'ny trompetra, tsisy olombelona akoatra ny fiangonana are an'izay feona trompetra sy antso sy feon'ny anjely zay. Satria ny ahatongavan'i Jesosy amin'io fotoana io dia aka ny fofombadiny izy, aka ny fiangonana izy, fa tsy aka n'izao tontolo izao, tsy ho amin'izao tontolo izao le ahatongavany. Zany tsy andrenesan'ny olona eto amin'izao tontolo izao amin'io fotoana io izay hitranga ao anatin'ny iray mpimaso. Tsy ho hitan'ny masony Jesosy ary tsy ho reny ireo feo ireo. Fa rehefa hidina Jesosy ny ray androany miaraka amin'ny fiangonana arivo-taona aorianan'izay dia tsy hoe arivo-taona moa zany fa somary diso hoe le arivo-taona fa aorianan'izay aorianan'ny fahorimbe zany mbola resantsika ny fahorimbe dia zao ho avy izy hiala any an-danitra ho ety an-tany miaraka amin'ny fiangonana. Ary amin'izay fotoana izay rehefa miseho amin'ny raha ony-lanitra Jesosy dia ny maso rehetra indray no ahita azy. Ny olona rehetra velona eto ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany afa-tsy ny fiangonana efa lasa dia hita maso amin'i Jesosy eo amin'ny raha ony-lanitra izao tontolo izao. Izao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Apokalipsy 1:7. Indro izy avy amin'ny rahona ary ny maso rehetra ahita azy na dia izay nandefina azy aza ary hitomany azy ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Eto zany amin'ity hoe Jesosy hidina eto ambonin'ny tany mihitsy hitondro izao tontolo izao anatin'ny arivo-taona dia ho hita ny masony rehetra rehefa miseho amin'ny raha ony-lanitra izy. Tena misy famirapiratana lehibe mbola eo resantsika izay aoriana kely, iseho amin'ny raha ony-lanitra.
ny famantarana ny zanak'ondry dia izy maso rehetra hita azy fa izy tonga ny voalohany averiko any a tsisy maso hita azy afa-tsy ny fiangonana ihany no hita maso azy a ny fiangonana ihany no andrehany feon'ny trompetra sy ny antso sy ny feon'ny arkanjely zay a no mahasamihafa n'ireo vanim-potoana anankireto samy fihevian'ny tompo ireo a fiheviny hakan'ny fiangonana sy ny fiheviny anjaka rivotaona eto ambonin'ny tany noho izany ry havana dia ny zavatra antenaina zany amin'izay fotoan'izay dia rehefa lasa ny fiangonana dia betsaka ny olona tsy ho hita eto ambonin'ny tany be deaibe zany ny avis de recherche eto rehefa lasa ny fiangonana satria ao anatin'ny ray mpimaso tsy hita na hoe lasa ianao mivadinao tavela na eny amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra zany dia misy olona tsy ho hita eto satria lasa ny fiangonana dia karohany hotediarona nakaiza raha anina nakaiza raha anina eo any efa misy tandindony zay tany amin'ny testamenta taloha le hoe enoka ozy dia nalaina ary tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra tandindony fiangonana io a enoka mbola tsy nandalo fahafatezana izy dia ohatran'izany tio zao Eli tamin'ny andron'ny Eli a dia nisy kalisa naka azy a niakatra eny amin'ny rano loatra teo mason'ny Elisa fa rehefa verina Elisa zany a nakery amin'ny zanaky ny mpaminany zay nijery le fiakaran'ny Eli zay tsy hitandry zareo ny akaran'ny Eli mety ny kalesin'Andriamanitra izy kalesy afo fa aveo ny tediaviny zareo nakaiza ry Eli fa tsy hitany dia ohatr'izany koa ny fiangonana hitady koa zany ny olona amin'izany fotoana zany hoe nakaiza raha anina nakaiza raha anina dia betsaka amin'izay fotoan'izay no tonga saina hoe lasa ny fiangonana fa ndikan'izany a zay olona hitan'izany tsy lasa misy tantara izay filma le izy a zay teoko hoe mahatonga saina ihany io le hoe l'instant d'après zay le film le hoe ny zavatra nitranga tao amin'ny seconde hoe naneno ny trompetra farany a nisy antso a nisy feo ny arkan'izay dia tsy hita nanjavona ny olona maro ohatrany hoe dia mbola tabatra anao misakafo maraina raha maraina zany nahatonga avy amin'ny tompo mihinana petit déjeuner eo le anankiray tsy hita ny mofony sy ny kafe mijanona eo ihany fa izy tsy hita lasa izy zay ny mitondra fiara raha ohatra ka hoe mpino zao le mitondra fiara hoe mitondra bus izy na mitondra taxi lasa izy taxi ny bus mandeha ihany a raha ohatr'izany mitondra aeroplanina raha mpino le mitondra aeroplanina eo asany zava-doza nitranga amin'izany fotoana zany misy ihany moa ny copilote amin'ny aeroplanina dia hoe afaka mandray ny familiana fitoanana ny aeroplanina izy zany zavatra mahatsiravina ary faty olona be deaibe mihitsy no hita amin'izany fotoana zany eto vokatry ny accident hoe tsy hita ny conducteur ohatra ny hoe fiara anankiray mitondra ny aeroplanina ny aviateur ohatra mahatsiravina zany tao amin'le film hoe l'instant d'après zay dia nisy pasteur zay nijoro vavolombelona dia ozy izy hoe ny telo apa-efatry ny mpivavaka tao amiko a dia tsy lasa ny ray apa-efatra ihany ny ray amin'ny efatra ihany ny lasa ny telo apa-efany tsy lasa ary le pasteur koa tsy lasa satria izy mijoro vavolombelona hoe zay ihany a ny tavela sisy vitsy ny olona lasa betsaka ny tsy lasa ary zany zavatra mitranga zany fa hitanao fa tsy hoe satria pasteur dia tsy maintsy lasa fa rehefa tsy niomana ianao dia tsy lasa ary zay moa le teny nataon'ny tompo mampalahelo ihany re mandeha izy hoe maro amin'izany fotoana zany izy tsy tafiditra amin'ny raha onylanitra kanefa teny ambonin'ny tany hoe nihinana sy nisotro tamin'ny anaranao izahay namoaka 10 minutes tamin'ny anaranao izahay ny nanao asa lehibe tamin'ny anaranao mety nanao croisade ina moa zany le hoe nanao croisade nitarika croisade tsy lasa
tsy automatika mihitsy zany hoe rehefa pasteur na mopera na presbyteur mpitondra fivavahana dia tsy maintsy lasa fa mety misy tsy ho lasa ihany ozy ny tompo hoe tsy fantatra reo nafitaiza nafitaiza midy le varavarany lanitra amin'izay fotoan'izay zay nange le antony nataon'ny tompo laza hoe miambena miomany ianareo sy tsy fantatra reo le fotoana mila miomany ary zao fandarana zao moa dia natao iomanana mihitsy nanomezako anao reto tenin'Andriamanitra be deaibe ireto nomeko anao ka noho izany ry havana tena mila miomana ny amin'izany tsika hoe Jesosy rehefa ho avy amin'ny fanjakana rivotaona dia hitsara n'izao tontolo izao fa Jesosy ho avy haka ny fiangonana dia haka ny fiangonana io fa tsy hitsara zany hoe haka ny fofomadina izy fa rehefa hiverina amin'ny fanjakana rivotaona izy dia hitsara n'izao tontolo izao zay tavela eto ambonin'ny tany mbola horisantsika fa zavatra atsiravina ny zavatra hitrangeto ao anatin'ilay antsoina hoe fahorimbe amin'izany fotoana izany ary raha te handositra n'izany ianao ao amin'i Jesosy ihany ny fandosirana io ohatrany tamin'ny andron'ny Noa rehefa tonga ny savidrano dia tao anatin'ilay sambo fiara io ny tandidon'i Jesosy izay rehetra niditra tao anaty sambo fiara izy moa zany no avy alimianaka izy ny tsy maty ny savidrano fa tamin'izany ny olona rehetrarehetra maty avokoa afa-tsy ireo biby isan-karazany nety Noa niditra tao anaty sambo fiara reny tsy tratra ny fahafatesany reny ao amin'i Jesosy ihany ry havana no fandosirana fa rehefa tsy tonga ao amin'i Jesosy ny olona mety misy ange ny olona hoe mivavaka be dia be ny olona nge mivavaka daholo fa reo le olona ny tany saiko taminao teo reo ninana sy nisoro teo anatrehanao mpandray nyfanasan'ny tompo zany mpandray kominio zany manao asa lehibe tamin'ny anaranao mpitory filazantsara zany mamoaka demoni amin'ny anaran'i Jesosy mpitory filazantsara mpivavaka nge zany fa tsy lasa mety misy zavatra kotototao tsy miambina ny dikan'izany zany ny zavatra hitranga ary mahatahotra indrindra izany zavatra izany amin'ny andro avy manaraka izany dia iresaka aminao ahako ao anatin'ny soratra masinao dia misy ny antsoina hoe fête de l'Éternel any Israely reto fety anaky fito reto ary misy mahakasika indrindra ny fiangonana ireto fety reto ato nametran'Andriamanitra ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra hitranga eto amin'izao tontolo izao ato amin'reto andro firavoravona moa zay ny Levitikosy 7:20 no hitany sana ireto fety ireto fa misy dikany daholo izy ireo ho an'ny Israela voalohany indrindra ary ho an'ny fiangonana ireto fety ireto dia hitany saika aminao fotsiny zany hoe iza moa inona avy ireto fety ireto satria misy fety anankiray ao izay tena mahakasika akaiky indrindra ny fiangonana dia ilay antsoina hoe fetin'ny trompetra ny fitsofana ny trompetra satria tsika izao ny teny teo hoe rehefa maneno ny trompetra farany fa ao anatin'ny fety voasoratra ny soratra masina zay hoe fête des trompettes izay ka dia iresaka kely hoe meko anao fotsiny zany hoe misy fety anaky fito reto ankalazaina isa-taona any Israela ireto fety ireto misy ny fetin'ny Pasika zay efa ankalazaina koa moa manerana n'izao tontolo izao efa nitsangana tamin'ny maton'ny tompo misy ny fetin'ny mofo tsy misy masirasira fety anankiray ihany koa lazaina zany dia misy ihany koa ny fety zay antsoina hoe fetin'ny Pentecoste tsy haiko mankalaza Pentecoste isika misy ny antsoina hoe talohan'ny Pentecoste misy ny antsoina amin'ny teny frantsay fête des prémices vokatra zany ny zavatra vokatra zany le hoe zavatra hoe nambolena dia mitsiry vokatra iny zay atao hoe fête des prémices dia rehefa avy eo ny fety ny Pentecote dia rehefa avy eo ny fetin'ny trompetra ho tsofina ny trompetra io ny tena hoe mahaliana antsika io azavaiko kely io zany io rehefa avy eo dia misy ny fetin'ny antsoina hoe Yom Kippour zay fetin'ny famelan-keloka any Israely izy io fetin'ny fandinihan-tena zay Yom Kippour zay amin'ny teny frantsay izy moa dia hoe fête des expiations dia
anankiray ny fetin'ny tabernakla zany hoe mipetraka ao anatin'ny rantsakazo mankalazany hoe tamin'ny niala tany Egipta ny zanak'Israely mbola tany anefitra dia tsy nanana trano ipetrahana fa rantsakazo dia nankalazaina isan-taona zay le hoe fetin'ny tabernakla izay any Israela izany. Ka ireo le karazana fety fa raisiko manokana le hoe fetin'ny trompetra izany. Ty fetin'ny trompetra ity zany dia hoiza hoe fety lehibe satria amin'io fotoana io dia tsofina ny trompetra any Israela rehefa hoe amin'izay. Dia ina moa ny antony hitsofina ny trompetra? Ny antony hitsofina ny trompetra dia anangonana ny zanak'Israely. Any Israela aloha isan-taona io misy an'io amin'ny volana septambra izy io mitsofana io trompetra io. Dia angonona ny zanak'Israely miakatra any Jerosalema avela daholo ny asa mandrà rehetrarehetra amin'izany fotoana zany dia miakatra any Jerosalema aminatin'ity hoe fitsofina ny trompetra ity. Dia io zany misy fandraisany amin'le hoe fiavian'ny tompo. Misy mantsy le hoe rehefa maneno ny trompetra farany ny isan'ny trompetra ho tsofina dia zato. Le trompetra farany zany le fahazatony. Eo moa tsy dia mazava loatra hoe asa isan-taona ve zany nitaoko hoe indray mandeha dia hoe mandritra ny 100 taona. Tsy fantatro. Dia amin'izay rehefa le trompetra farany io amin'ny fotoana io no miakatra ny fiangonana. Misy fandraisany any Israela zany io any Israela tsofina ny trompetra dia miakatra ny Jerosalema izy amin'izay ny azy ny fankalazana an'le fety zay satria mbola tsy ao anatin'ny fiangonana Israela satria mbola tsy mibebaka izy any anatin'ny fahorimbe mialohan'ny fanjakana rivotaona vao hibebaka dia mbola betsaka zany ny jiosy mbola tsy ao anatin'izy ity araka ny tenin'Andriamanitra rehefa nambarako taminao hoe misy famafisam-po manjo ny Israela sasany mandra-pahatonga ny fahafianoan'ny jentilisa. Rehefa feno ny isan'ny fiangonana ny mpanota zay mibebaka ny jentilisa ny bebaka nandray an'ny tompo ary reno lasa fiangonan'Andriamanitra dia mbola misy famafisam-po. Fa rehefa feno ny isan'ny fiangonana mpanota ny bebaka dia maneno io trompetra io dia miakatra ny fiangonana le trompetra farany. Io tsy fantatra zany hoe rovina no maneno ny trompetra farany. Ity feon'ny trompetra ity mantsy ary havana dia any Israela izy io dia ankalazaina ndray andro ny fankalazana an'izy ity any Israela. Any ivelan'ny Israela ndray ohatrany hoe aty amintsika izany dia ny 2 andro no ankalazana izy io. Zany hoe ny jiosy aloha no tena mankalaza azy fa tsika moa tsy mankalaza loatra an'izany. Tsy mitovy izy ireo. Ka rehefa itsofina le trompetra zany dia tsy fantatra zany hoe rovina le trompetra farany maneno satria ao anatin'ny raim-piamaso izy maneno dia hiakatra ny fiangonana. Dia tsy fantatra tanteraka zany hoe na hoe exactement tsy fantatra exactement le tena nenony le trompetra. Zay hoe ao anatin'ny raim-piamaso fotsiny dia maneno tsofin'ny anjely hoe any Israela moa izy io dia le hoe sofara. Zay ny anarany hoe SHOFAR. Zay le hoe sofara zavatra ohatrany tandroka omby zay le izy dia ino tsofina. Io le hoe trompetra zany tsofina any Israela izy io. Dia le fotoana tena hitsofana azy zany tsy fantatra na amin'le andro faharosa le amin'ny andro voalohany tsy fantatra mihitsy. Zay ny ilaina miambina. Fa rehefa le farany indrindra no tsofina dia miakatra ny fiangonana amin'izay fotoana zay. Israela zany mbola mankalaza ny azy zany hiakatra ny Jerosalema fa fiangonana amin'izay fotoana zay miakatra eny amin'ny ran'ololanitra mihitsy amin'izay fotoana zay. Ajaniko aloha zany ny fanazavana fa tohizako izy amin'ny heriny aloha azonao tsara zany zavatra tianambara tsy mitovy ho iaho ny fihevian'ny tompo aka ny fiangonana sy ny fiheviny anjaka eto amin'izao tontolo zao ao anatin'ny fanjakana rivotaona. Tsy ny maso rehetra no ahitan'i Jesosy aka ny fiangonana eo amin'ny ran'ololanitra. Tsy ny sofina rehetra no andre ny antso sy ny feon'ny arkanjely sy ny feon'ny trompetra fa zay ho alainy ihany. Fa zay rehetra tsy ho alainy dia mijanona ihany. Rehefa tsofina ny trompetra dia mifo
io zany ny trompeta io a iantsona ny maty rehetra ao amin'i Kristy hatramina taniny tany any amin'izay misy azy efa mety tsy ho hitantsona hoe le olona zany mety tsy hitantsony ny taolany ny taolany mety nisy nangalatra ihany koa aiza le taolany to amintsika be dehibe mpangalatra taolapaty fa raha misy mpino amin'ireny mitsangany ireny amin'ny andro hivinin'ny tompo izany voalaza ny tenin'Andriamanitra ka noho izany dia ajanka eo aloha zany ny fanazavana androany hivavaka foizika misaotra anao rito Andriamanitra renay izay any an-danitra ny amin'ny fanazavana izay nomena teto androany apetrako ampelantananao zany satria mbola sombotsombo ny fahalalànay ety fa ianao fanahy masina ny tena mampianatra anay ny zavatra ho avy io araky ny tena hoe na dia ny zavatra ho avy aza dia anontany eo aho dia misaotra anao izay fahalalàna efa azo hatreto a nentina nazava zany fiavianao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray ny olonety ho avy ny tompo tsy andrikio